Raha tsy misy ny fivana dia kandida Miisa fito no hifaninana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Isan'ireny randrimampionina Joseph Martin izay ministry ny fiompiana sy fambolena tamin'ny fitondrana herinaratra ara-pandidiana. Takisan'ny koa tanàna razafinjoela izay isan'ireo kandida izay nifaninana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Indrindra razanamasy izay zanaky ny Giwili razanamasy izay efa nitantana ny tanàna Antananarivo ihany koa tamin'ny fotoan'androny. Tojora valomanana izay zanaky ny filoha teo aloha marikara valomanana izy izany. No andimba ny marikara valomanana amin'ny filatsako fitiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra rehefa no lavin'ny ny famera malotena amin'ny fifidianana ny filatsako vidiny ity filoham-pirenena teo aloha ity. Iarolara manatso izay avy amin'ny lisitra Irimara Ogasikara fenosoa mandritra rivony izay depiten'ny Madagasikara voafety teo anivon'ny boriboritany fahatelo teto Antananarivo renivohitra. Takizay ihany koa ny prime ministra teo aloha Monjaro Indefo. Saka tamin'ity andron'io ity avokoa no nanatitra ny atao taratasy filatsako vidiny izy ireo. Amin'izao fotoana izao ara moa dia mbola eo an-dalam-panamarina ireo atao taratasy avy amin'ireo kandida ny eo anivo ny rafitra mpanamarina sy mpikirakira ny atao taratasy amin'ny filatsako vidinana ny OVEC etsy Isotry. Ny ao anatin'ny mpanao gazety ny tolakandro teo ny tompon'andraikitra teo anivon'ny orinasa jirama sy ireo ministra roa misanany angovo sy ny rano izay niresana ny olany angovo sy ny famatsiana rano eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Ho an'ny olana amin'ny famatsiana rano dia isan'ny vahaolana izay entin'ny fanjakana ny fitrandrahana ny rano ambanin'ny tany. Ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina dia misy 5 izany ary anomboka tsy ny oelany asa. Ankoatr'izay dia hifantoka kokoa amin'ny fijarana ara amin'ny kamion mankany amin'ny takin-drano. Ho andreo toerana izay tsy misitraka izany. Ho ampitombina araka izany ny isan'ireo kamion avy amin'ny orinasa jirama mpitatitra rano any amin'ireny toerana ireny ary anome kamion fanampiny ihany koa ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana. Ho an'ny vina lavitra ezaka ihany koa dia voaresaka ihany koa ny fandroana fotodrafitrasa fanadiovan-drano izay Miisa roa mandratratra any amin'ny 5 mety hatratra 3 isan'andro an-tanjaka izy ity. Eo ihany koa ny fametrahana sy ny fanoloana fantsona lehibe ny fanampiana ireo pompy efa misy sy ireo 1000 mba hiarovan'ny fitohizan'ny asa fitsinjarana rano. Fa manoloana ny tsy fahampian'ny rano izay manosika ny tohidrano mamokatra angovo ao andekaleka dia tsy afaka mamaly ny filana Miisa eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo intsony ny angovo karan'ireo 1000 amin'izao fotoana izao. Raha ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny angovo sy ny orinasa jiramara ny tafatampanao gazety dia mahatratratra amin'ny 30-70 mégawatts amin'izao fotoana izao ny tsy fahampian'ny famokarana angovo eo amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo vokatran'izay tsy fahampian'ny rano ao amin'ny tohidrano andekaleka izay. Izany hoe mahatratratra any amin'ny 20-50 isanjato ny filana eo amin'izay tambazotra iraisana Antananarivo izay. Mahatratratra amin'ny 3 ny fanapahana amin'ireo toerana izay voakasika ny fahatapahana mifandimby amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny orinasa jirama androany. Maro ireo vahaolana izay voaresaka androany narosin'ireo tompon'andraikitra raha nitafa tamin'ny mpanao gazety izy ireo. Isan'ireny ny fametrahan'ireo tompom-pamokarana herinaratra azo avy amin'ny masoandro izay manatanjaka 50 mégawatts. Takizay ihany koa ny tompom-pamokarana herinaratra azo avy amin'ny masoandro manatanjaka 50 mégawatts fanampiny ary efa miara-miasa amin'ny fanaterana izany ny governementa sy ny orinasa jirama amin'izao fotoana izao. Lany teo anivon'ny filankevitry ny ministra omaly ny didim-panjakana izay mamaritra ireo fepetra rehetra fampiarana ny famosirana amin'ny alalan'ny fanjidiana ireo olona izay voaheloka noho ny fanolanana zaza tsy ampitaona. Voafaritra ao anatin'ity didim-panjakana ity avokoa ireo dingana rehetra fampiarana izany sazy izany. Anisan'ny takian'ny fitsarana avy momban'ampanorenana ny famaritana ny fampiarana izany sazy izany. Antony lehibe nandraisana ity sazy famosirana ity ho ny fiarovana ireo zaza tsy manantsiny izay niara ny herisetra ara-nofo raha ny nambaran'ny fitondram-panjakana ka nirosoana tamin'ny fanavaozana ny fiezan-dalana famaizana sy nampidirana izay sazy izay ho an'ireo olona izay voaheloka fa nanolana zaza tsy ampitaona. Nahitana fihenana ny fanafarana vary nandritra ny 5 voalohany tamin'ity taona ity. Nandratra 3,500 sy 5,000 ary 1,000 izany raha ny tarimarika izay navoaka ny fadi-tsiriranana. Raha tsinjaraina dia 3,800 sy 8,000 ary 8,000 taona nandritra ny 3 voalohany. 7,000 sy 4,000 taona tamin'ny 3 faharoa. Tamin'ny taondasa dia tafiakatra 7,000 sy 8,000 izany tamin'ny 5 voalohany. Izany hoe nisy fihenana hatramin'ny 50% raha ataony kajy.